Sasa lamba ny ankizy. Herinandro sahady izay no nianaranay. Tsy mianatra izahay ny asabotsy, tonga i Naboto sy i Naivo hiantso anay hilalao. Tsia! hoy i Neny. Araraoty ny andro tsy ianarana hidiovana. Sasao ny lamba. Ndeha mandro. Naorina malaina ny lamba. Nizotra namonjy ny moron-drano izahay. Ndao atambatra ny lambantsika hoy i Mira. Ianao manosotra savony sy mikosoka, izaho kosa manakobana. Raikitra izany hoy aho. Nolemako avokoa ny lamba. Noraisiko ny akanjon'i Mira ary nosorako savony. Nisy tasy kely ny vozony ka nokosohiko mafy. Loza! Rovitra ny vozon'akanjonao hoy aho. Tsy manaiky aho hoy i Mira nitomany. Raharahanao io. Mangina fa ny zaitrany fotsiny tataka. Ho sazinao, kobano ny lamba rehetra fa izaho andeha hody hoy i Mira. Ay! Amin'ny sisa samy manasa ny akanjony. Nalaina tao amin'ny boky Rozovola an'i Kintana moa izany ilay boky. Rankizy malagasy a, ny zanaka malagasy a, rehefa tonga ny fotoana tsy fianarana dia mandeha manampy an'i Dada sy Neny izy ireo. Matetika izany a, ohatran'izay ny fiainan'ny ankizy any Madagasikara. Ao kosa anefany ny olona manana mpanampy izay olona afaka manampy azy dia manampy kely ihany izy dia ilaina izany rankizy ny manampy ny ray aman-dreny. Izany hoe ianao rehefa mihalehibe mila mianatra manao mahaleo tena. Faharoa manarakin'izay ny ray aman-dreny ihany koa tsy manaiky ry zareo raha tsy vitanao aloha ny raharahanao satria samy manana ny anjara raharahany ny ankizy. Matetika ny ankizy, samy ankizy no mandeha miaraka mandeha milalao, miaraka milalao izy ireo nefa miaraka koa mandeha manasa lamba. Dia izay ny tantarantsika androany dia amin'ny manaraka indray Felana miezaka mitantara tantara hafa ho anareo. Raha tianareo ray aman-dreny dia tsy maninona fa ho ataontsika traduction en français ity tantara sasa lamban'ankizy ity. Zay no ela rankizy a, dia mirary anareo a, atory soamatsara fa i Felana efa anaty chaussons dia andeha hatory. Tantara marina moa izany rehetra rehetra izany.